Misy roapolo aogositra miarabantsika rehetrarehetra ny tokantrano manaraka sy tapaka ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara ary tonga soa ato anatin'ny fahamparalam-baovao manasanao naraka izany hatramin'ny farany miarabana kely izay Hermana. Miarabanao ro miaramanana miarabasika tokantrano magnaraky fampahalalam-baovao. Lohatenim-baovao tapany voalohany avy hatrany ary efa mandeha amin'izao ny fitsirihana ireo fifanarahana samihafa amin'ireo orinasa tsy miankina mamatsy herinaratra amin'ny jirama ho ny tare jeneraly androany ahafahana mijery ireo fifanarahana tsy mifanaraka amin'ny zava-misy ka ilaina andraisana fipetra izany ho hatrany tare jeneraly ny jirama. Tsy mbola vaovany olona ny famatsiana rano amin'izao fotoana izao araka ny fanazavana ny fanterana fotodrafitrasa sy ny tsy fampy ny fotodrafitrasa no anisan'ny fotony olona ny famokarana rano raha ny fanazavana an-trano. Naty nandritra ny filan-kevitry ny minisitra omaly nietra ilain'ny fanjakana mivarina farana avy any ivelany anton'izany ny fahatsapana fa tsy ampy ny mpanjifa ny vokabary eto Madagasikara raha nambarana ireo teknisiana avy anivon'ny ministera mivarotra sy ny fanjifana. Tsy misy amin'ireo firenena goavana izay miara-miasa amin'ny Afrika toy ny Madagasikara no mahavita mamaly manontolo ny filana fa tsy maintsy misokatra amin'ny fiara-miasa amin'ny firenena samihafa i Madagasikara. Hoy ny solombavam-bahoaka Frantsay Bruno Fuchs raha nanontaniana mahakasika ny fahitan'ny Frantsa ny fiara-miasa eo amin'ny Rosia sy Madagasikara. Ny antsipitriam-baovao avy hatrany ary nidirantsika tompolasy sy tompoko vavy efa mandeha amin'izao ny fitsirina ireo fifanarahana samihafa amin'ireo orinasa tsy miankina mamatsy herinaratra ny jirama hoy ny tale jeneraly ny androany. Ahafahana mijery ireo fifanarahana tsy mifanaraka amin'ny zava-misy ka ilaina andraisana fipetra izany hoy hatrany tale jeneraly jirama nambara amin'ny efa misy ny fipetra maro samihafa andraisana taoriany ny toromarika nomeny ny filohan'ny fanavaozana mikasika ireo orinasa mpiara-miasa amin'ny jirama mba ahafahana manalefaka ny délestage tsy mbola ho foana amin'ity taona ity ny délestage saingy kosa tsy maintsy atao izay ampihena azy amin'ny alalan'ny fampiasana ireo milina rehetra mandeha amin'ny solika sy ny fandatsahana orana ahafahana mampiakatra ny ahavon-drano amin'ireo toby famokarana herinaratra. Amin'ity nandry mololona eo amin'ny sariny Eric Renefson. Efa nandraisana fepetra ireo orinasa mpiara-miasa amin'ny jirama famokarana herinaratra matsina ny mpanjifa hoy ny tale jeneraly ny androany. Efa nisany koa ny fifampiresahana amin'ireo orinasa mpiara-miasa mba hifanindran-dalina amin'ny filan'ny jirama ny fifanarahana atao amin'ny famarotana ny herinaratra ho ampiasaina. Nanamafy androany tale jeneraly ny jirama fa efa mandeha ny fitsirihana ireo fifanarahana samihafa amin'ireo orinasa mpiara-miasa. Jirama tsy mangataka hoe manaova asa soa fa manao zavatra raisonnable tsika. Jirama manao ny asany dia manao ny asany koa ny ireo orinasa mpamokatra herinaratra dia manaraka izay voalaza any anatin'ny contrat. Raha misy contrat tsy mety na tsy mifanaraka tsony amin'ny toe-java-misy amin'izao fotoana izao dia hojereny ireny efa mpandinian'izay ny jirama miaraka amin'ny ministera. Efa nisy ihany koa ireo fepetra malafi raisina amin'ny fiantohana ny fampihenana ny délestage taorian'ny toromarika nomeny ny filohan'ny fanavaozana iray volana lasa izay. Nampiasaina avokoa ireo milina rehetra misy ary mitohy ny fandatsahana orana raha vao feno ny fepetra. Nanamafy anefa ny tale jeneraly ny androany fa tsy mbola ho foana amin'ny tsena taona 2024 ity ny délestage. Izy na dia ao anatin'ny fotoana maintany arsika amin'izao fotoana izao mihena ny rano amin'ireo barrage hydroélectrique tsika rehetra dia nazanona tsany mahatsapitsika fa atao hoe efa mihena ny abetsaky ny délestage. Délestage tsy ho foana amin'ity taona ity akory fa délestage kosa dia ho foana tsikelikely fa tsy ho vitantsika indray mandeha na zany na zany efa nisy ny zavatra fepetra izay ndraisin'ny fanjakana
ny amin'ny ary ho fanampiana ny jirama zany ho fanampiana koa mazava ho azy ny vahoaka manontolo dia mikasika ny fampiasana ny tako zao ohatra fampiasana an'ireo milina mandeha amin'ny gazoal izay misy fantaniana goavana izy ireny nefa dia nondraisina eo koa misy ifandraisana amin'ny toetrandro lazaiko teo dia isaky ny feno ny fepetra ahafahana mandatsaka orana dia manao an'izany ny jirama mba hampiena ny fampiasana ny ireo solika ary ampitomboana ny fampiasana n'ireo ny ary amin'ny fampiasana ny ireo barazy hydroélectrique. So an'Antananarivo ihany fa manerana ny nosy no hitadiavana vahaolana amin'ny délestage ho iatrany ny jirama. Fa tsy mbola voavany olana famatsiana rano amin'izao fotoana izao araka ny fanazavana. Ny fanteran'ny fodrafitrasa sy ny tsy fampiany fodrafitrasa no anisan'ny fototry ny olana famokarana rano raha ny fanazavana trano nataon'ny fanjakana laharam-pahamena araka izany ny fananganana fodrafitrasa tahaka ny fomba famokarana rano vaovao eny Amborinakona izay amokatra rano hatrany amin'ny 10 alina toratelo isan'andro. Ny enimpolo isanjato ny asa fametrahana ny toerana iasana eny Amborinakona amin'izao no efa vita ary vinavinaina iodina ity tombony famokarana rano ity any amin'ny taona amin'ny farany taona 17 raha ny fanazavana trany eo amin'ny fandraisam-peo ny Mamitsinah Andriambololona sy ny sariny Eric Ranafsan. Ambony tany tsy fampindrano an'Antananarivo sy ny manodidina hoy ny jirama efa antitra ny fodrafitrasa ary efa tsy maharaka ihany koa ny fitombon'ny mponina ireo fodrafitrasa misy fa indrindra misy fiantraikany amin'ny famokarana ny fiovan'ny toetrandro. Anisany asa efa mandeha amin'ny lafiny famahana ny olana ny famatsiana rano amin'izao ny fananganana ny tombo famokarana rano etsy Amoronakona amin'ny alalan'ny fitrandrana ny ranon'ny Kiopa. Amokatra rano 10 metatra toratelo isan'andro izay nampetsaka famatsiana rano ireo fatra izay vosikajy ho anisa amin'Ijaly rano dia Iavoloha, Alasora, Ambohimahitsy, Ambohibe hatrany any Alamahitsy ity tombo famokarana rano ity raha vao vita ny asa. Fanamby lehibe famahana ny olana rano eto Antananarivo ity tetikasa jirama water free ity. Fanamby lehibe satria fantatritsika ny gapy 10 alina metatra toratelo izay efa mava amin'ny ampahany lehibe mihitsy eto Antananarivo renivohitra. Telo mantsy ny olana raha ny eto Antananarivo renivohitra na ny an-tanan-dehibe dia ny fitombon'ny isan'ny mponina an-tanan-dehibe fantatritsika fa miakatra ny isan'ny mponina. Faharoa manarakaraka izany dia efa resahako foana raha ny eto Antanan-dehibe ireny fanorenana tsara dalàna reny mahatonga ny fantsona simba tsy ahafahan'ny rano tonga any an-tokantrano tsirairay avy ary fahatelo farany tiako tsipihana dia miaina an'izay fiovavan'ny toetrandro izay tsika efa nytenen'ny Andriamatoa Tale Jeneraly teo ka dia miazakazaka tsika amahan'ny olan'ny rano amin'ny alalan'ny fanatanterahana aingana an'ity tetikasa jirama water free ity. Mandidina ny 10 isanjato ny asa fametrahana ny toerana iasana no efa vita ary voafefy 100 isanjato ny toerana. Mandidina 25 isanjato kosa ny tany fahavitany ny fanotorana ny toerana ametrahana ny fodrafitrasa raha toa ka vita hatrany 20 isanjato ny tany fandrafetana ny tetikasa. Nanamafy ny orinasa amin'izany ny asa fa afaka iodina amin'ny faran'ny taona 720 ity toerana famokarana rano eto Amoronakona ity. Ankoatr'izay samy efa mandeha avokoa na ny asa fanangana tombo famokarana rano any Ambohibe na ny asa fanoloana fantsona hatrany amin'ny 13 kilometatra amatsiana rano any Iavoloha, Ambohibe ary Alamahitsy raha ny fanazavana trany. Eo amin'izay olan'ny famatsiana rano izay hatrany eo Toamasina misidra olana mafy ary maro ny centrale jirama Aloariandava misy ny tohadrano Andekaleka ao anatin'ny distrikany Brickaville ankehitriny centrale jirama anisan'ny lehibe indrindra mamokatra angovo mamatsy Antananarivo sy Antsirabe. Tsy ampy iasana sy kojakojana ireo fitaovana ny tetibola ampiasain'izy ireo tsy mandeha hatramin'ny elany koa ny fiarandalam-by ampiasain'ny jirama any an-toerana. Tsy misy fomba fitaterana hafa nefa any an-toerana raha tsy amin'ny alalan'ny fiarandalam-by ihany. Tsy ampy ihany koa ny isan'ireo mpiasa manodina ny jirama Aloariandava miantso ny fanjakana Ambohibe aingana ny olana ny fololefitry ny antony miaram-pirenena misana ny faritany Toamasina nandritra ny fidinana ifotony nataony sy ny lehibe ny faritra Antsinanana Omaly sy ny 10 Aogositra. Solonirina Patrika sy Aimsa Judika manao gazety ny TV Plus Madagasikara ao Toamasina mitantatsika ny andiny izany. Tandinin-doza ny santrala lehibe indrindra mpamokatra angovony jirama
ao Lorendava sy andekaleka ao anatin'ny distrikany Brickaville ankehitriny. Santralany Jirama izay mamatsiro ny Antananarivo hatrany Antsirabe. Maro ny olana sadrian'izy ireo amin'izao. Raha nambarany filohalevitra ny antemeram-pirenena misana ny faritany Tomasiny tsy manana fiaran-dalamby hiasana sy hitaterana fitaovana intsony ny Jirama ao an-toerana ankehitriny. Fiaran-dalamby ihany anefa no afaka hivezivezena ao Lorendava sy andekaleka. Tsy ampy ihany koa ny isan'ireo mpiasa manodina ny Jirama ao an-toerana. Hafa noho ny foto-drafitrasa ampiasain'ny Jirama manerina ny nosy anefa ny Jirama ao Lorendava satria ao anatin'ny lavabatsy midina 700 metatra ambanin'ny tany no misy azy ireo. Raha sanakiny vava ka ty Lorendava ty na io andekaleka io ny tampony sepitry Madagasikara. Andao ataotsika vaintondra raha ny amany olana andekaleka sy amany olana Lorendava. Resaka drezina nanana anakiroa Jirama. Sisy miasa tsony reo amin'izao satria simany anakiray efa antitra, ny donany anakiray, ny soapin'ny mpiasa, ny soapin'ny fitaovana. Jirama angeza be io atao bilina telo ny ampiasainy ray fa mararary. Ahoana moa ny avitany lasa amin'izany? Ny mpiasa 10 fotsiny mampiodina an'io. Sady tsy mahazo marary zareo, ny tsy mahazo reraka. Ny vola kirakira ny Jirama ty andekaleka sy Lorendava tsy mba hoe ny hena ampahatelo fa ny hena atsasa manila mihitsy. Manao ato zany eto amin'ny tale général Jirama. Ny mba hijerena aingana ny vola kirakira ny Jirama andekaleka sy Lorendava ny antony dia ity. Tamin'ny volana avril no farany nanaovana fangatahana antsika zao fa volana avril zany no mangataka mbola tsy mivaly manana transport zahay aty Lorendava fa efa avy nirehitra le izy dia mbola iny efa ny ampiasainao hatramin'izao. Angatahana zany mba hahatongavan'izany Andriamatoa fanavaozana Repoblika Madagasikara aingana satria raha sanatria avy mivavaka amin'ny claque transport io babay Brazil. Nidina ifotony jery sy ny eny ny olana sadriany rivoaka atao amin'ny komina ny Fetraomby sy Fanasana ary Lorendava ao anatin'ny distrikany Brickaville ny 17 hatramin'ny omaly 20 aogositra. Ny filohalevitra ny antemeram-pirenena misana ny faritany Tomasiny sy ny lehibe ny faritra Antsinanana ary ny solomavamboaka voafito tao amin'ny distrikany Brickaville. Faharentsika tao anaty lohateny-baovao teo ihany koa fa nahato nandritra ny filakevitra minisitra Omaly ny hitra alainy ny fanjakana amin'ny varina farana avy any ivelany. Anton'izany fahatsapana fa tsy ampy ny mpanjifa ny vokabary eto Madagasikara raha nambarany teknisiana avy ao anivon'ny ministerian'ny varotra sy ny fanjifana tsy midika ho fanaovana gaboraraka amin'ny fampidirana ny varina farana avy any ivelany anefa izany ho iatranany ny ministra ny varotra sy ny fanjifana. Efa misy ihany koa ny paikady hanatsarana ny vidin'ny vary avy any amin'ny tantsaha ary ezana ny ame izany vidim-bary izany ho an'ny mpanjifa ho iatrany ny ministra ny varotra sy ny fanjifana eo amin'ny fandraisam-peony Zoravajana. Mbola tsy mampy ny vokabary avy amin'ny tantsaha eto Madagasikara ary tena mbola ilaina ny famenona ny vary eny amin'ny tsena ka antony nampiatoana ny etra alaina amin'ny vary afarana avy any ivelany araka ny didim-panjakana no raisiny filan-kevitry ny ministra Omaly raha nambara ny ministra ny varotra sy ny fanjifana Andriamadisanina Aingo. Mbola tsy ampy ny vokatra eto atoerana ny vokabary zany etontsika amalina ny filan'ny mpanjifa amin'ny resaka fanjifana vary ka noho izany dia mbola misy ny gap na koa ny fatrana entana izay tokony afarantsika mba ahafahantsika mamaly ny filan'ny mpanjifa. Tsara koa ny mampatsiahy fa hiditra tsy ela ao anatin'ny vanim-potoana ny maitso ahitra isika afaka ray volana eo ka mba ho fiarovana ny mpanjifa manoloana izay rehetrarehetra izay dia noraisina iny fanapahan-kevitra iny. Tsy midika ho fampidirana gaboraraka ny varina farana avy any ivelany anefa ny fampiatoana ny etra ary tsy maintsy ho isy fanaraha-maso ny fidiran'ny varina farana avy any ivelany raha nambarany hatrany. Tsy maintsy ho jerena ihany koa ny vidin'ny vary eny an-tsena iarovana ny mpanjifa ho iatran'ny ministra ny varotra.
manome tsoky nefany izahay avy eto amin'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana fa tsy hisy akory ny fanafarana vary kaporaraka fa hotohizana ny fepetra-ndraisina nanomboka tamin'ny volana marsa ny tytonty dia nilay mesura noraisina dia ny fanaovan'ireo mpandrara mpanafatra vary ny fampahafantarana mialoha ny ministeran'ny varotra rehefa manana amin'izay vinavina anao fanafarana izany izy ireo na koa amin'ny teny vahiny hoe procédure de déclaration préalable d'importation. Rehefa manao izay fepetra zay izy ireo dia anjaranay eto anivon'ny ministeran'ny varotra no miteny hoe be loatra ve io vinavina izay tokony izay eritreretin'izy ireo ho afaran'io ka anjaranay no mandrindra izany mba tsy isian'ny fanafarana kaporaraka zany ny vary avy any ivelany. Mbola mitohako ny fividianan'ny SPM ny vary any amin'ny tantsa amin'izao fotoana izao ho iatran'ny avy eo anivon'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana. Eo amin'izay vaovaon'ny fambolena izay hatrany mandalo fahasahiranana ankehitriny ny mpamboly orga amin'ny faritra tahaka ny commune Anjoma Manandriny. Isan'ireo commune ambanivohitra miankina tanteraka amin'io famokarana orga io any ankamaroan'ny tantsa amin'izany commune izany. Efa nandritra ny taona maro no nambolen'izy ireo noho ny tsy maintsy nampihenana ny velarantany volen'ireto farany izy ireo izay orga ka nahavitan'izy ireo niary sy nampiana-janaka ankehitriny efa dia sahiran-tsaina izy ireo raha ny fanazavana izay tateriny fanirisoa rakoton'ireo. Ny iba tanteraka amin'ny fiainan'Andria Mangaza Frolon, Tatsa, mpamboly orge ao amin'ny commune Anjoma Manandrina hatramin'ny siny olana teo amin'ny orinasa Maltô izay mpandray mivokatra amboleny ka nanakelezan'ny velaran-tany amboleny. Milaza izy fa miatraika amin'ny vatana aminy ny fiainana andavanandrony ary no avin'ny fianakaviany zany. Misy tena fiatraikany goavana lehibe tokoa aminay satria moa ny zavatra misy dia ty orge ty no azo lasaina hoe anisan'ny tena ainany tantsaha ty satria ny antony dia izao ity ihany zany no tena mba hoe voly avitra ty aminay mialatsaka zany ny fiainanay tena latsaka dia latsaka mihitsy satria tena matsiaro malahelo ihany zany izahay aty satria ny vidin'orge moa dia fantatsika fa somary niaina dia na zao mpamboly zao tamin'ity namboly 30 ara no famboleko dia lasa nataoko 10 ara fotsiny nivokatra zavatra fiakarana vokatra fiakaran'ny ny zavatra halaina aminay tantsaha zay. Ny atahoranay zany rehefa kelikely rehefa vokatra izay fianana distafa ohatra zay dia hanjaka aminay indray ny asan-dahalo izay tena goavana indrindra ty aminay satria dia misy mampitefotefo anay tantsaha ty ambanivohitra zany asan-dahalo zay. Manamafy ny aiay ihany koa i Mama Belle, mpamboly orge ao amin'ny tanàna maro ao amin'ny commune Anjoma Manandrina, sahirany indrindra amin'izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izao sy ny hoavin'ny tontolo ambanivohitra vokatry ny tsy fisian'ny asa sy ny fidiram-bola ka mety hiteraka tsy fandriam-pahalemana goavana any atoerana. Ferana ny velarantany ambolenay nefany ity fambolena orge ty no tena fotom-pivelomanay. Ny fambolena orge no miatoka ny fampidirana mpianatra na zao zanako rehetra dia ity orge ty no miatoka ny fidirany mba jereo re izahay tantsaha indrindra ianareo débité izay mpiaino ny fitarainam-bahoaka dia mba jereo izahay tantsaha amin'ity raha fiakarany hetra ity fa tena miatraika tanteraka ty aminay izy ty. Rehefa ohatra ka hoe foanana ny orge mino fa tena hirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ty aminay. Maresaka iraisam-pirenena tsy misy amin'ireo firenena goavana izay miara-miasa amin'ny Afrika toa ny Madagasikara no mahavita mamaly manontolo ny filana fa tsy maintsy misokatra amin'ny fiara-miasa amin'ny firenena samihafa i Madagasikara ho ny solombavamboaka frantsay Bruno Fuchs raha nanontaniana mahakasika ny fahitan'ny Frantsa ny fiara-miasa eo amin'ny Rosia sy Madagasikara. Manana firenena hafa mpifaninana amin'ny Frantsa ary tokony efa izatra izany izy sy Madagasikara ihany fa firenena afrikana hafa hoy ity solombavamboaka frantsay ity manosika ny Frantsa hetsika sy hanova ny fomba fiaraha-miasa ihany koa ny fisiany fifananana no sy indry manokana nefa fa tsy voatery naomby hatrany ny fiara-miasa n'ireo firenena afrikana tambozy raha ny tantara no jerena anisan'izany ny tranga tao Mali, Burkina Faso na i Niger. Tantatratsika ny antindeny izay zay fitiavana doni. Anisan'ny nanontaniana manokana ity solombavamboaka frantsay ity nandritry ny fiainana tamin'ny mpanao gazety androany ny fahitany la Frantsa ny fifanakakezana sy ny fiara-miasa akaiky eo amin'ny Madagasikara sy Rosia
nanomboka izao fitaom-pitondrany ny kolonel Randrenizina izao. Anisan'ny feo ny hely ny hoe antondry voalohany any Bruno Fuchs teto Madagasikara raha vaorava ny fanjakana Rajoelina ary nipetraka ny fitondrana fanavaozana ny anamafy ny fiara-miasa eo amin'ny Frantsa sy i Madagasikara. Misy mihitsy ny feo fa iraka manokana ny fanjakana Frantsay ty olo-mpanjakana ity tamin'izany fotoana izany ametraka izany fanamafisany mpiara-miasa vaovao eo amin'ny Frantsa sy ny filoha vaovao malagasy izany. Namaly izany feo miely izany izy androany. Non, les choses sont très claires. Je ne suis pas un émissaire ou un envoyé spécial. Voilà, je décide de mes déplacements quand il me semble utile, nécessaire. Et donc c'était vrai la première fois et c'est vrai la deuxième fois. Voilà. Après, quand vous êtes un membre parlementaire, membre de la majorité, vous avez forcément des liens avec le ministre ou avec le président ou avec le Premier ministre. Mais ce n'est pas le sens, en tout cas, de l'interprétation qui a pu être faite. Ho an'ity solombamoaka Frantsay ity tsy afaka ialana ny fisokafan'ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara sy ireo firenena hafa ankoatra ny Frantsa. Tsy misy amin'ireo firenena goavana mpiara-miasa Madagasikara hatramin'izay no afaka mahavaly manontolo ny filan'ny fampandrosoany ny firenena malagasy. Hoy ity solombamoaka Frantsay ity. Il n'y a aucun partenaire exclusif qui n'arrivera à fournir l'intégralité des besoins de développement d'un pays. Donc, par définition, vous devez avoir plusieurs partenaires. Quand moi, je serais malgache, on va dire, président, je serais malgache, je chercherais à diversifier mes partenariats. D'abord parce que c'est toujours bien qu'il y ait de la concurrence. Et donc avec la concurrence, vous obtenez de meilleures possibilités. Et surtout, c'est ce que je viens de vous dire, vous n'avez personne qui vous permet d'obtenir tous vos besoins. Donc vous devez diversifier. Donc, sur le principe, moi j'ai aucun souci, au contraire. Napetra mazava koa fa mila atao ao anatin'ny radrariny ny fifaninanana eo amin'ny samy firenena mpiara-miasa amin'ny Madagasikara. Un monde de compétition, un monde de concurrence, il faut que la France s'habitue à ça, il faut que la France modifie ses comportements, soit plus compétitive, soit plus efficace, soit plus présente. Donc ça incite aussi les Français à bouger et à faire évoluer leurs pratiques anciennes, peut-être pour certains encore d'entre eux. Non, là où il y a un problème, certainement, c'est quand vous avez un concurrent qui n'utilise pas les mêmes règles du jeu et qui est là pour dénigrer, pour faire des fausses informations, pour vous mettre en difficulté. Et donc là, effectivement, on ne peut pas accepter ce genre de comportement. Ary notsindry manokana nefa fa tsy voaterina omby hatrany ny fiara-miasa n'ireo firenena afrikanina tamin'ny Rosia raha ny tantara no jerena anisan'izany ny tranga tao Mali, Burkina Faso sy Niger. Tout le monde voit ici, dans le passé, mais en Guinée, au Mali, que dans les périodes dans lesquelles les Russes sont là, ça profite assez peu aux citoyens. Il y a moins de liberté, il y a plus de captation d'actifs et qui partent dans les pays étrangers et les populations s'en trouvent appauvries. On prend l'exemple du Mali, du Burkina ou du Niger. Je ne suis pas sûr que ces modèles-là soient des modèles à proposer à une population qui aspire à mieux vivre. Fa nitanjona nampitrana hatramin'ny sinitsika ny voalohan'ny septambra lasa teo ny filohan'ny fanavaozana hoy ny solombamoaka Frantsay Bruno Fuchs raha nanao tatitra ny fiaonany tamin'ny filoha Randrendrina Mikael. Nataon'ny filohan'ny fanavaozana laharam-pahamena nandritra ny fifampiresahana ny fahamaliana ireo lafiny sosialy sy filana fototra ny toloman'ny tanora ny volana septambra lasa teo hoy ny solombamoaka Frantsay Bruno Fuchs. Anisany noresahany maritra ohatra ny fanamboarana lalam-pirenena eto Madagasikara. Fitiavana Denisy Ivra Satatrano. Hier, longuement, je trouve qu'il a toujours, depuis le début, cette focalisation sur les réponses qu'il doit apporter au mouvement de départ qui est le mouvement social. Et donc quand il parle de l'électricité, il parle de l'eau, il parle de la santé, il parle d'éléments de la vie quotidienne. Voilà. Et moi, il ne me parle pas, contrairement à d'autres visites dans d'autres pays, de partis politiques, d'accords politiques. Alors bien sûr, il y a un dialogue, mais le dialogue, c'est pour faire avancer la refondation. Il ne parle pas de choses politiques ou politiciennes. Voilà. Et je pense, c'est ça le principal que je fais depuis 9 mois, c'est qu'il est resté sur sa ligne directrice, sur son objectif de départ, qui est de répondre à
avec des réponses sociales, en tout cas de qualité de vie, au niveau de vie, à un mouvement qui était social. Voilà, on a parlé au moins 5 ou 7 minutes sur la question des routes. Quelles sont les routes qu'il a envie de faire construire ou de construire dans les mois qui viennent. Vahiny ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara anio alina 20 aogositra 2024 aorian'ny vaovao. Ireo mpandrarà mpitrandraka hazo ao Moramanga. Raha 8 miliara zany isy nangalatra, izy nangalatra io fantany voalohany izy zany nangalatra ny tao satria lay olona rehetrarehetra cadre supérieur ndre mbola ao daholo afa-tsy le DG nanana ndraikitra taloha. Ao daholo reo tsisy miara-miasa aminazy ao daholo reo. Iza zany nangalatra ny tao. Tsy vola kely zany 8 miliara zany, vola be zany. Izay tsy miaro mpangalatra. Zay nangalatra ka drahoany, fa hatramin'izao zay tsy mahafantatra hoe iza moa zany nangalatra an'io. Aza dinoina ary fandarana manokana iarana amin'ireo mpandrarà mpitrandraka hazo ao Moramanga eto amin'ny TV Plus Madagasikara anio alina aorian'ny vaovao. Ireo mpandrarà mpitrandraka hazo ao amin'ny faritra Matongasaka no vahiny fandarana manokana aorian'ny izao famparana-baovao izao izay rano ampanao gazetinay santatra dia manao gazety ao Matongasaka. Ilana tsiny tompoko lazy tompoko vavy ny tsy fahatombanana kely teo amin'ny lafiny teknika mitoetra ny amin'ny fisika atao anatin'ny fampahalalam-baovao iverenantsika ny lafim-baovao politika manome endrika tsara ny fanavaozana ny asa vita sy ny lalàna no laniny ireo solombavam-bahoaka atao anatin'ny volana vitsy izao hoy ny solombavam-bahoaka Pety Rakotoniaina. Tsy mametraka olana tamin'ny fihetsika izay nataony ny filoha-lefitra fa 7 nametraka fihavanana tany Ambovobe ny tena zava-dehibe dia ny antenimera pirenena mavita ny asa izay tokony ataony fankalana fotsiny no mahatonga ny sasany mitaka ny hazavana ny antenimera pirenena ho hatrany Pety Rakotoniaina. Eo mifandraisako eo ny Siby Landry Mazava eo amin'ny sariny Fetra Andriamananjara. Efa manome endrika tsara amin'ny fanavaozana ny asan'ireo deputé sasany hatramin'ny nanomboan'ny fanavaozana. Anisan'izany ny asa momba ny lalàna mifeny fananantany, ny famatsiana solika ary ny fanadilina parlementaire na ny enquête parlementaire momba ireo raha misy eo amin'izao fotoana izao hoy ny solombavam-bahoaka Pety Rakotoniaina. Tsy fanehoam-pitiavana ireo solombavam-bahoaka ny hitakinany tokony aravana ny antenimiram-pirenena ho hatrany fanazavana. Ny tena zava-dehibe amin'ny antenimiram-pirenena dia ny fantanterahana izy ireo solombavam-bahoaka ny andraikiny sy ny adidiny izay nakinina taminy. Tsy dia zavatra misy hisy oloan'ny député mila vonjina ny namany dia ho hitantsika eo fa ny zava-dehibe dia zao na hisy zay na tsy hisy zay ny zava-dehibe ho an'ny Assemblée nationale amin'ny fiainan'ny firenena dia hoe ny zavatra taony ve mahasoa ny vahoaka malagasy. Zay ihany ny tena zava-dehibe fa tsy hoe ny Assemblée nationale satria misy milaza an'izay misy milaza an'izay hoe satria fa sahisy mpanohitra ntsony dia tsy ilainy ny Assemblée nationale. Zay diso ny asa taon'ny député ho an'ny firenena ny tena zava-dehibe fa tsy ny fitreny hoe misy mpanohitra sa tsy misy mpanohitra. Zay ka na mitovy hevitra aby ny olo ato dia miasa manao zavatra mahasoa ny firenena ino no tadiavintsika zany. Rary ny sy mendrika raha manona sy miaro ny colonel Mikael Randrenirina ireo zanaky ny Grand Sud ka nambarany tokony mamafisina kokoa ny fanoanan'ireo colonel mitantana ny faritany Toliara sy Fianarantsoa raha ny fanazavany hatrany. Fomba sambany tamin'ny tantaran'ny firenena ny zanaky Grand Sud nitondra ny firenena. Ka tena zavatra lehibe zany amin'ny tantaran'ny firenena. Ka rariny tsy hisiny raha manohana ny colonel Mikael miaraka amin'ny colonel Mikael ny zanaky ny Grand Sud rehetra. Za tsy milaza hoe ny zanaky ny Grand Sud ihany fa tokony hanohana ny colonel Mikael amin'izao fitondran'izao ny zanaky Grand Sud, ny faritany Toliara, ny faritany Fianarantsoa. Tsy midika akory fa tsy misy intsony ny mpanohitra eto amin'ny firenena raha toa ka tsy misy ny mpanohitra amin'ny antenimiram-pirenena ho hatrany Pety Rakotoniaina.
eo amin'izay lavim-baovao politika izay hatrany notsika iray ny solombavambahoaka ny fandriana avy amin'ny antoko avy ny fiantsonandravany anteny meram-pirenena araka ny filazany mety hiafina ao ambadika izany ny adiseza sy ny fitadiavana tombotsoa manokana tsy tokony horasina vahaolana ho izy ny fananganana anteny meram-panorenana satria mety hitarika amin'ny fanaovana foara ampefy izany miantso ny rehetra ihany koa izy mba handray anjara amin'ny fifampijiniana ho fanorenana anteny meram-pirenena tena iorina amin'ny demokrasia tsy misy fanilikiliana. Abraham Arazafina mitaritra izay. Adiseza sy fitadiavana tombotsoa manokana izany no ayay ny solombavambahoaka ny fandriana amin'ny fiamin'ny atoko avy ao ambadika ireo antso andravana ny anteny meram-pirenena. Araka ny fanazavana tsy tokony ho raisina ho vahaolana amin'ireo olana misy ny fidirana amin'ny anteny meram-panorenana na assemblée constituante. Mety hitarika amin'ny fanaotsy voafehy izany ka samy hanao izay tiany atao izy. No mafisina ihany koa fa voafetra ny andraikitry ny anteny meram-panorenana tsy tokony ampiasaina araka izany izy io hanolona na andravana ny anteny meram-pirenena. Inona no antony rehefa voavaly le fanontany hoe iza le izy dia miditra amin'ilay fanontany indraitsika hoe inona ny antony valy any dia mazava ireo olona reo dia mieritreritsy ny anararoatra amin'ny fisian'ny fanavaozana mba hahafahan'izy ireo miditra sy miady seza ao anatin'izany koa hidirana daholo ny sehatra rehetrarehetra mba hahafahana mahazo an'izany seza sy miady an'izany seza zany dia ny fandravana ny androm-panjakana lehibe tahaka ny anteny meram-pirenena. Tsy manohitra ny fanavaozana ny solombavambahoaka sy ny antoko avy manohana ny fitondrana amin'ny alalan'ny fandiniana sy fandaniana ireo volavolan-dalàna atolotry ny gouvernemanta ary hatsaraina raha ilaina. Antsiraka irainy manokana ireo solombavambahoaka izay araka amin'ny filazany mety hifantoka amin'ny tombotsoa manokana sy ny fitadiavana toerana ao anatin'ny boromaritra. Eo koa nefa na izany natsany raha ny mariany fa mahasorena ny vahoaka ihany koa ny ataontsika hoe toetoetra sy ny fomba fanao ny sasatsasany ny solombavambahoaka eo anivon'ny anteny meram-pirenena izay tsy dia mitodika manokana makany amin'izay hoe fitsinjovana ny tombotsoa ny vahoaka iraisana izay fa tosanatriany zany mijery ny tombotsoa manokana sy ny fiarovana ny seza eo anivon'ny ataontsika hoe birao maharitra ny anteny meram-pirenena dia eo ihany koa ireo fanambarana maro samihafa izay ataon'ny député sasatsasany izay ny vahoaka ane tsy adaly ny vahoaka io ne ka mandinika ary mahay ary mahalaly fantatry ny vahoaka nefa adiseza ny fanaovana an'izany fanambarana maro samihafa zany ho azy ilaina ny fifampidiniana misokatra amin'ny rehetra tsy misy fanilikiliana na fanomezana vahana fondrona iray ahafana manangana anteny meram-pirenena matanjaka sy tena iorena ny demokrasia. Tontolo iainana taorin'ny olana nisy teo amin'ny vahoaka mipetraka manodidina ny valan-javaboary Marojezy, Anjanarobe sy Mankirovana Tsiomanomby dia nandamina ny olana nisy teo amin'ny commune efatra manodidina ny valan-javaboary Lokmanambato ao amin'ny distrikan'ny Vohimarina ny ministry ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovanjafy nambarany fa averina amin'ny vahoaka ny tany izay efa nojariany tao alohan'ny taona 2024 izay taona namoronana ity valan-javaboary Lokmanambato ity. Nisaotra ny fitondram-panjakana ny lehibe ny faritra Sava Razanantsoa Brazzaville David rehefa niravina ny olana nisy teo amin'ny vahoaka mipetraka manodidina ireo valan-javaboary ao amin'ny faritra Sava ireo. TV Plus Sava. Famahana ny olana izay nisy teo amin'ny vahoaka mipetraka manodidina ny valan-javaboary Marojezy Anjanarobe Sud sy Mankirovana Tsiomanomby dia nandamina ny olana misy teo amin'ny commune efatra manodidina ny valan-javaboary Lokmanambato ato amin'ny distrikan'ny Vohemar ny ministry ny tontolo iainana sy fampandrosoana Lovanjafy Andriamatoa Andriatsiala Luc Aristide. Tamin'izany no nilazany fa averina amin'ny vahoaka ny taniny izay efa noajariany talohan'ny taona 2024 izay taona namoronana ity valan-javaboary Lokmanambato ity ary omena karatany izy ireo amin'izany ho marika fa tena fananan'izy ireo madiodio tokoa ny taniny. Délégation maromaro Antananarivo sy avy eto amin'ny faritra Sabasy faritra tonga eto amin'ny faritra Lokmanambato eto amin'ny district Vohimar Marina eto amin'ny commune Ambanivohitra Karay midina fotony moa izahay
jirakaiky ny zavatra misy ary nitety commune maromaro tatan'io valanjavaboary zavatra misy dia ahitana olany fananantany eo satria misy amin'ireo commune efatra reo dia tafiditra ao anatin'ny valanjavaboary io ka misy amin'ireo vahoaka reo izay mitaky ny zony dia nyfanoratana ny tany amin'ny rariny sitsiny zany satria misy amin'izy ireo dia efa nipetraka tao alohany famorona ny valanjavaboary ka nomena azy ireo ny taniny azy zo tokony sitrany tanteraka. Nitondra fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana izay mijoro ankehitriny moa ny lehiben'ny faritra Sava Andriamatoa Razanantsoa Brasiliv David amin'ny anarany minisitry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy fa niravina ny olana izay nisy teo amin'ny vahoaka izay mipetraka manodidina ireo valanjavaboary ato amin'ny faritra Sava. Agnisan'ny laharam-pahamehana ny fitondragna fanavaozana amin'izao fotoagna zao izay tariny kolonely Mikael Randrianirina ny fijerena indrindrandrindra ny famahagna ny olona izay misy mampangirifiry ny vahoaka taty amin'ny faritra Sava ka misaotra Andriamatoa Ministra ka satria isitraka amin'izay lay tany efa nipetrahany faela ho any izay fa niasa teo amin'ny toeran'io talohany 2015. Raha antsika ary zao ireo vaontiraka resabe tao anaty tambazotra serasera Facebook. Ny pejy Top Radio 102.8 FM mampafantatra RN 44 Ambohidrahy. Ny trangana lozam-piarako diko androany tao Ambodray PK 40 RN 44 Raviany Moramanga Iazo Anambatondrazaka. Iray ny namony ainy maro kosa ny naratra raha ny vaovao nampitaina. Mbola mamerina foana fa fadio ny mirimrimo aza misotro raha mily sy rio tsara ny fiara. Ny pejy toko lalaina Rabenandrasana mampafantatra efa tampona leo akazo bery dezikely mba alefaso Facebook daholo le lavaka rehetra reo so mba vitan'ny zalarapida. Ny pejy Aboayankiaka mampafantatra General Nilson MATSF sy ministry ny asa vaventy no tamin'ny mpanolotsaina voalohany eo anivon'ny masovom-pirenena Frantsay miasa somonina eto Madagasikara sy ny talim-panatanteraka ao amin'ny PADEV teo amin'ny Braony faritra Diana. Ny mba toerana nandritra ny dinga ny fanamafisana ny fiaraha-miasa amin'ny fanatsarana ny tanàna Antsiranana. Anisan'izany ny fanatsarana sy fanamboarana seranatsambo goavana eto Antsiranana. Amin'ny ministra mpiany faritra Sofia ihany koa dia nanohina ireo masovo frantsay izay tafarisaka tamin'izy ireo ny General Nilson amin'ny anafanganana ny famatsim-bola anamboarana ny lalam-pirenena faharoa amby telopolo izay mampitoy ny distrika Anantsoy Befandriana Avaratra Mandritsara. Ny pejy Chasse Info mampafantatra loza olona 700 eo ny namony ainy vokatry ny fiotsahan'ny tany tao amin'ny toeram-pitrandrahana volamena iray tany Zamboaye 50 kilometatra miala ny tanàna Baboa andrefany Centrafrika omaly talata 12 Aogositra 2024. Nisy Camerounais, Centrafricain, Tchadien, Malien, Burkinabé ary olona avy amin'ny firenena hafa tamin'ireo niaram-boiny. Mbola mitony fikarohana sy ny famonjeny ireo tototry ny tany ka mety mbola hiakatra ny isan'ireo namony ainy. Anizantsika ny fampalalana vaovao indray ary mahakasika ny lalao copier-coller eto amin'ny TV+ Madagasikara sy ny ireo distrika indray ny lalao copier-coller andiany fahasivy ny distrika Fianorivo Atsinanana faritra Analanjorofo afaka misoratra anarana sy mandray anjara avokoa ireo izay manan-talenta amin'ny distrika ny Soanieranivongo, Vavatenina, Sainte-Marie ary Fianorivo Atsinanana miantso ireo manan-talenta andray anjara amin'ny fifaninanana ny faritra Analanjorofo izay miara-miasa amin'ny TV+ Madagasikara amin'ny fikarakarana ity itsika fampiroboroboana ny kolontsaina eny anivon'ny faritra ity. Arawary. Resaka développement culturel io hiararotintsika jiaby anehoagna talentantsika zay satria mety io ny carrièreantsika, mety io koa no afantarana hoe aiza ny lalan-kombanareo amin'ny fiainana dia magnararotra antsika jiaby satria tsy isan'andro antsika mahazo an'izay tolotra zay sambasamba io efa nisy taloha fa naverina ndraiky izy ty ho an'ny Tenerife ary tsy Tenerife irery ihany no voakasika an'ity copier-coller aty zao fa ho an'ny Analanjorofo Ray Manontolo
na Sainte Marie na Soneran'ny Vongo na Vavategna afaka misoratra agnarana nareo amin'ny amin'ny manjery misy agny magnatona nareo amin'ny journaliste agny jiaby zay misy antoerana de misoratra agnarana ao nareo na nareo agnano copie-coller zany hoe hakatahaka n'olo artiste efa malaza mety mitovitovy tare aminao na agnano découverte zany hoe talentanao manokana mampiavaka anao amin'olo hafa no asehonao afaka misoratra agnarana daholo atsika jiaby alefa ty regny agnaranareo regny de tonga ty anareo amin'ny le 25 satria le 25 no phase éliminatoire de 26 finale ao amin'ny Masera amin'ny Prado amin'ny Pasipotaka na amin'ny le 25 na le 26 ao daholo nagnanaovantsika anazy entanana koa tsika vahoaka ny Tenerife rehetrarehetra na ny Agnalanjirofo ho tonga gnotrona ny zanakatsika amin'ny fotoagna io fa misy ambiance ao misy fialamboly ao efa managna daholo zavatra rehetrarehetra mety ilaitsika agnatin'ny toerana io tongavantsika jiaby fa sady fialamboly io de fandraisana anjara fanaovagna didy marigna fa maimaimpogna ny fandraisana anjara maimaimpogna ny fisoratana agnarana zany hoe gratuit zany de tsisy sakagna tokony tsy andraisantsika anjara fa tongavantsika jiaby mirodorodo mandray anjara amin'ny copie-coller na découverte io na resaka copie-coller voalaza zay Uvahiny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara zoma raika amin'ny 20 Aogositra 2024 aoriany fampahalalam-baovao nisy solombavam-bahoaka ny mahajanga voalohany Hernienne Tisy Lofomanga na i Dadi iresaka politika sy mahakasika ny mahajanga firenena tsy afaka anaovana copie-coller aleo tsika miara mitady hevitra vaovao indray de ny rehetrarehetra na pinuiny izy na pinuiny izy na piasa amin'iny izy na tokony ho hita ao anatin'ilay izy avy keo tokony ahitana mpandraraha be da be ao ny société civile be da be ao tokony ahitana mpahay-toekarena be da be ao tokony ahitana mpampianatra be da be ao ny rehetrarehetra tokony ho hita daholo ao anatin'ilay izy fa tsy olona fidina antoko politika ray sy roa de ino no mandravitra an'izy rehefa avy ary eo no mila mitandrina indrindra ny ndray mandreny amin'ny FFKM sy ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao hoe tena miangavy le raha azo atao tena miangavy aoka ho hita ao avokeo ny sokajiny malagasy rehetrarehetra inona ny antsoina hoe malagasy zay de rehefa voafaritra hoe rehetra ny antsoina hoe malagasy de reny rehetrarehetra reny asaivo miditra ao avokeo anao famaritana tsotra fohy amin'ny malagasy de iriko mba ao zay no ao anatin'izy de ny malagasy dia manana fomba ray Azadinonary zoma raika amin'ny 20 Aogositra 2024 eto amin'ny TV Plus Madagasikara fandarana manokana iarana amin'ny solombavam-bahoaka Dadi azadonina kosa ary manaraka niny fandarana manokana iny ny zoma ho avy izao ny fampahalalam-baovao nanasana ny solombavam-bahoaka ny famahajanga voalohany de tsy izy ihany fa Hernienne Tia Solofo Manga toetra nisika teo anaty ny fampahalalam-baovao tompoko lazy tompoko vavy toizantsika amin'ny resaka baolina kitra indray ny fampahalalam-baovao amin'izao anisany ahafantarana TV Plus Madagasikara ihany koa ny fikarakarana ny foot inter-entreprise efa tonga eto ihany koa moa eto amin'ny plateau eto Israel Talienne famokarana eto amin'ny TV Plus Madagasikara hitondrantsika ny vaovao mahakasika izay miarabanao mahakasika ny inter-entreprise manahoana ny ataontsika hoe ny toromarika faraparany mena anao izay mety mbola tsy nisoratra sy ho andro izay efa nisoratra andro vitsy tokoa satria amin'ny alahady ho avy zao raha ohatra ka atsaitsika zany le datany hoe fahatelo amby ny volana Aogositra dia io daty voatondro fa hifarana ny fisokatananana ho an'ny foot inter-entreprise izy raha toka sokajy lehilahy dia club kosa izy raha sokajy vehivavy ireo zany no antsoina fotaseta foana izy nalana hivavy zany dia amin'ity farany volana Aogositra ity moa no anatotosana ny sokajy voalohany dia manana ny voalohany volana septambra indraitsika sabotsy alady foana no anaovana an'izay lalao izay eto dia fangasitrahana betsaka satria maro tonga ny soratra anahana raha hoe foot inter-entreprise manokana no resahantsika
dia efa taona faefatra zany tsika amin'izao taona faefatra nefa tena maro noho ny hatramin'izay no tonga nanontany aloha zany a dia zay mihitsy no iantsona zao hoe le nanontany tokony efa tonga misoratra anahana amin'izay satria raha ny napetraka zany teo amin'ny nieritreretiny vinavina natotosana azy a dia mba ravaina aloha ny lalao amin'ity zany ravaina aloha ny lalao any kanefa kosany ampitomboina ny fotoana ilalao fa ny any akanja ravaina aloha satria eo ny resaka tsy fandriampahalemana misy lavitra ihany koa ireo tonga ny soratra anarana dia nefany mba homena fisitrahana nandoa 300 000 ariary izy dia mena fisitrahana izy mba hoe galabona milalao tsara eny akanja zany dia nisy mihitsy ary tamin'ity mbola tsy mamarana ny fisoratana anarantsika fa nisy ny ohatrany hoe lavina ihany zany hoe tsy mety fa karakara tsara aloha ny dossier dia mbola afaka miverina mandrapatonga an'izay fa 13 ny volana aogositra izay tiana ho tenenina zany raha amaly any Romy dia tena nametraka fitsipikitsika amin'ity fotaset fikarakarana amin'ity fotaset 2024 ity nametraka fitsipika dia anajan'izay fitsipika izay tsika na mbola aty amin'ny fisoratana anarana na rehefa tonga amin'izay ny fotoana ilalaovana na ho an'ny inter-entreprise io na ho an'ny sokajy vehivavy zany hoe any amin'ny resaka club io zay fifananana izay fa anisan'ny mahasarika mpifaninana ihany koa mahakasika ny resaka hoe inona ny mety amboara mety ho azo ao anatin'le fifananana anisan'ny mahasarika ny rehetra ihany koa zany ary mety mbola irodoroda nohatra anarana zay mety mbola misalasala manahoana makaresantsika ve zay misy loha zany prese monnaie misy ny vola misy ny lela vola zany zay omena anareo ny lalao ireo ekipa mpandresy zany ny ekipa mandresy mahazo lela vola izay na ny voalohany na ny faharoa aritsika na nome foana raha tao any andian'ny fanesy misy ihany koa ny kopy ny médaille fa misy loka izay atao hoe surprise nefa tenenina ihany hoe tena miantefa amin'ilay vondrona satria iny vola iny dia ho an'ireo izay ny lalao teny akanja fa misy ihany koa ilay orinasa ohatra izay taty ambadika manohana ny mpanohana mpiara-miasa manohana dia nanoman'izay loka zay tsy ho tenenina le izy fa sady tenitenenina ihany le izy hoe ho an'le orinasa mitodika kokoa ho any amin'le orinasa le izy mitodika kokoa ho any amin'ilay club le izy zany hoe ho an'le vondrona misy ny loka ho an'ny vondrona misy ny loka ho an'ny tsiraira ohatra ka ilay lela vola no resahantsika ho anatiny zany andao fitiantsika ihany ny toerana naovana ny fifananana anisan'ny mampiavaka atsika na mampiavaka an'ity andian'ity ihany koa ny fanaovana an'izany ny mikanja bary zay mihitsy ny eo amin'ny kianja an'exbary no anaovana azy na ho an'ny sokajy lehilahy io na ho an'ny sokajy vehivavy tena tsara le toerana raitra ihany koa ny toerana manaraka ny fenitra dia eo zay hoe mba organisation toko teny varananana mihitsy hoe organisation homendrika ny mpandray anjara zay zany no anaovana azy amin'ity taon'ity dia afaka tonga ny mpiara-miasa afaka tonga ny mpiray-tanàna ny fianakaviana manohana an'ireo izay hiakatra eny ambony terrain etsy amin'ny kianja an'exbary izy no tototsaintsika amin'ny farany sabotsy alady farany ho amin'ity volana aogositra ity dia sabotsy alady voalohany ho amin'ny volana septembre no anaovantsika izay mbola ho avy eto mary mandeha misy fampahafantarana maromaro eto amin'ny TV+ dia afaka rahantsika izay misaotra tompoko tena mpiavaka azy mpiavaka ny lalao amin'ity taon'ity tsy atao surprise ngamba fa iomanantsika TV+ Madagascar isany hoe sangany amin'ny fanatotosana dia hiditra direct ho atao direct ny phase finale zany ho hitantsika eto amin'ny TV+ Madagascar makasitraka ny Israel ny vahiny tao anaty fampiarahana tontolon'ny fanatanjahantena hatrany kosa dia lany tamin'ny isa 27 irandriana Arson Jean-Aimé Boutsera na John Lovia tao anatin'ny fifidianana izay natao androany ho an'ny AZF ho tanterahana ny manakara kosa nalao nasionaly amin'ity taona 24 ity ka 20 aogositra naovana ny fivorina teknika raha ny 15 aogositra kosa no voatondro ho fanokafana ny fifananana amin'ny fomba ofisialy mikana Rembolaza sy Arfidra Kotomanala mitadrantsika ny andiny izay lano filohan'ny AZF indray Randriana Arson Jean-Aimé Boutsera na John Love nandritra ny fifidianana natao androany teny amin'ny efitranon'ny kianja Barea Mamasina
lany tamin'isa 27 Randriana Arson Jean Aimé Boutsery na John Love. Io ny valin'ny fifidianana natao androany teny Mahamasina. Ifandreseny kasapanjakana mpanao sport izay isorana ny fitondram-panjakana ny alalan'ny fiaran-tanora fanatanjahantena na dia toerana isan'ireny korotana kely zay misy savorivoroky latona isan'ilay manana ray aman-dreny afaka mandamina zany ho anahy dia miasa mikatsapanjakana irahina satria ny sport dia misy ny mampiray ny katsapanjakana ary isorana reo mifidy isorana koa reo tsy mifidy sarona foana antsika nasarana sport katsapanjakana eto Madagasikara zay nasy. Ho tanterahana ny manakara ny lalao nasionaly ny AZF 424 ny 13 Aogositra nanaovana ny fivoriana ara-teknika. Raha ny 5 Aogositra kosa no voatondro fanokafana ofisialy. Ny fifaninanana dia hatratra amin'ny 5 Septambra 424. Nambaran'ireo ministera rotota ahitana ny ministeran'ny asa-panjakana sy ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena fa ilaina ny fiaraha-mientan'ny rehetra amin'ireo fanapahan-kevitra ireo mba hiatohana ny fandaminana sy ny filaminana mandritra ny lalao nasionaly. Ireo vaovao tapatapany indray izao no araitsika. Ny lanja sora-baventy ireo pony eto Ambala Manasy Toamasina faharoa malona ny fanesorana azy ireo amin'ny tany. Voaka mandinina ny arivo tafo mantso no kasaina esorana amin'ny tany izay ananan'izy ireo taratasy ara-dalàna araka ny fitarainan'izy ireo. Misy olon-tsotra maka ny tany ary mandinina ny 50 eo ireo milaza ho tompony ary mivarotra ny tany atsokosoka amin'izao fotoana izao. Manao antso noho izany ireo vahoaka ireo mba tsy hisy hividy io tany ao Ambala Manasy io noho ny raharaha izay efa mandeha eny amin'ny fitsarana ary mangataka ny fitondram-panjakana ijery akaiky izao olana eto Ambala Manasy Toamasina faharoa izao. Carreau 1 jusqu'à carreau 2, carreau 3 jusqu'à carreau 4 milaza misy tompony. Za miteny ty zany ary amin'ny carreau 5. Toerana le titre amin'ny carreau 5 7337 B Anjarasoa. Agny amin'ny carreau 5 mila Ambala Manasy varaka teneniko akeo hoe be velara ny Ambala Manasy manomboka carreau 1 jusqu'à carreau 8 misombisany. Kanefa le retinany dia samby global, samy marary. Manomboka carreau 1 ty jusqu'à carreau 8 dia ny tonga ty tany ty fogna ny agnatin'ny lohan'olona. Jere ankaiky ny taratasin-jare zegny zany le tianay koragny mba jere ankaiky ny taratasin-jare fô misy zavatra tsy milamigna amin'ny taratasin-jare io e misy zavatra tsy milamigna ka eo zany ahitana anazy ary mba miangavy koa farany ty farany mba oka mba hijanogno zare amin'ny fivarotantany mandrapahavitany lay ahitana ny mary ya na ny fokon'ologno resy na zare mandresy mba oka mba hijanogno fivarotantany fa mampalahelo zany ny ologno dia mikififagna amin'ny vidiny tany. Niakatra 520 isanjato ny tany fandoavana hetra amin'ny komina Ambotrimanjaka raha toa ka 20 isanjato izany teo aloha lasa mazoto mandoa hetra ireo mponina rehefa mahita ny vokatry ny asa mavaingana eo amin'ny fiainan'ny vahoaka raha ny fanazavany. Itoby ihany koa noho izany tetikasa izay entina tsarana ny fiainan'ny vahoaka indrindra fa ny tantsaha izay tena maro anisa ao Ambotrimanjaka. Tafiditra ao anatin'izany ny ezaka atao ihany koa ny fananganana ireo fikambanana samihafa mba hanakakizana kokoa ny vahoaka ho hiatran'ny ben'ny tanàna. Ezaka ny komina madidio ny olana kely amin'izy io dia tsotra be ireo tantsaha ireo zany dia tsy misy akory alohan'izy ireo amin'ny komina hatramin'izay zany na etra tany na inona fa dia mipetraka amin'izao zao zany zay eto amin'ny komina vao manomboka miezaka nanangana ilay fikambanan'ny tantsaha dia fikambanan'ny tantsaha io zany araka ny lalàna manakery no manomboka hijery ny fampidirana ny rano, ny fifezana ny rano sy ireo rehetra mikasika fanatsarana ny fambolena. Ny fotodrafitrasa ankoatr'izay dia miezaka izay manao ny lalana amin'ny alalan'ny volan'ny komina madidio. Nanao zay pavé zany misy efa any amin'ny 500 metatra any amin'izao fotoana izao niaraka tamin'ny herintaona ary amin'ity taona ity zay dia manamboatra sy hatramin'izay ny lalana RIP 29 ozytsika izay mety mitetezana Ambotrimanjaka ka hatraty inona ny tena marina dia any faritra saingy noho izay moa ampiasa azy eto dia tsy afaka hijery maina fotsiny komina fa dia manatanteraka izany. Ny
nivoaka androany tokoa ny fanadina baccalauréat eto amin'ny faritany Tuléar izay nahitana voaka-panadinana 39,21%. Niezaka dia niezaka mafy ny tato amin'ny université ny Tuléar satria izay ny fanamby izay napetsaka baka malio itsika 2.0. Andrasana fepetra ireo rehetra tompon'antoka tamin'ny famoahana mialoha ny voka-panadinana baccalauréat teto Tuléar ka efa mandeha ny fitoriana azy ireo. Izahay ato amin'ny université ny Tuléar manameloka ireo izay ninia namoaka ninya voka-panadinana mbola tsy ofisialy igny. Amin'izao tsika miresaka izao dia efa mandeha ny fitoriana. Misy ny tompona anjaika samisahana an'izay fanadihadiana izay dia hoenitsika eo ihany ny hotohiny izay fanadihadiana mikasika ny famoahana voka-panadinana fa tsy manara-dalàna igny fa ny voka-panadinana izay misy sonian'ireo président jury ireo ihany no manara-dalàna, misy ny soniany sady misy ny tampony université ny Tuléar. Fa nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny salon de l'industrie et du commerce eny amin'ny Posy Roarivo izay tanterahana etsy amin'ny kianjan'ny Baremamasina izay aharitra 3 andro atanjona ny ampifandray ireo mpisehatra amin'ny industrie sy ny varotra ampiroborobo ny vokatra eto an-toerana ary amborona fahafahana avao ho an'ny orinasa sy ny mpandraharaha malagasy teny an-toerana i Ajia Andriatsalama. Netsika zay karakarain'ny flash event sy ny MTFOP eto dia momba ny salon de l'industrie et du commerce 2026 première édition zay amin'ity taona ty eto zany ahitantsika ny fampiratiana ny varotra zany hoe ho an'ireo orinasa zay misehatra famokarana eo ihany koa famoronana dia ao anatin'izay ny varotra fa ny mampiavaka anazy amin'ity taona ty dia zay rehetra zay ny industrie sy ny commerce atambatra mba ho tonga fampananana asa ho an'ny tanora malagasy. Ato anatin'ity salon ty dia maro ny mpandray anjara izay manokatra zany fahafahana ho an'ny tanora tsy ny tanora ihany fa ny olona rehetra izay mitady asa ihany koa satria ici recrutement zany hoe andray fampiresaka andray dossier izy ireo dia zany hoe misy amin'ny olona izay ho avy aty zany anana fahafahana ananasa. Ho an'ny famoronana asa misy conférence misy atelier ihany koa ety amin'ity salon ity zany dia afaka tonga izy ireo mijery hoe inona ny zavatra mety aminy. Misy zao mpandray anjara ato manome formation gratuite mombana make-up zany hoe partenaire zay raha miasa amin'ny Ongwe Beauty izy ireo zao manome formation make-up gratuite ho an'ny tanora zany hoe miresaka amin'izy ireo dia izy ireo no mifantony hoe iza no misitraka an'izay. Misy maro samihafa ihany koa, misy banky ato misy ihany koa ireo orinasa maro mpamokatra ireo mitady mpiasa zany. Ny etsika dia maharitra 3 andro androany alakamisy 20 rapitsy 1 ary ny sabotsy 2 ny zavatra miavaka afaka horaisin'ny olona ankoatra ny fampananana asa dia ireo vokatra malagasy maro samihafa ary ihany koa ny fifampiresahana ny fifampiresahana zany amin'ireo mpandray anjara tsirairay avy. Androany ato anatin'ity etsika ty misy trano eva eo amin'ny 20 eo ny fidipidirana Arivoariary dia anasana ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka ho avy ety amin'ny Barea. Misy entrée eo amin'ny P1 misy entrée ihany koa eo amin'ny P3 dia afaka tonga tsika rehetra. Zarositsika dia maraka ny voambolana. Ity indray ny voambolana inarana mampiasa amin'ity androany ity tofezaka. Ny hevitry ny voambolana hoe tofezaka dia trotraky ny anohanana zany hoe sady vizana ny nona. Amin'ny teny frantsay ny lazana azy dia hoe arasé de fin. Voambolana izay azontsika tenenina ohatra rehefa amin'ny teny malagasy atao anatin'ity fehezanteny manaraka ity mafy ny asa mandraharaha ka na dia hiafiana sy tofezaka azy dia tsy maintsy ezahana atao zany na koa hoe tsy mora miasa tany ka mendrika tohanana trano izy ireo amin'ny ara-tsakafo mba tsy hahatofezaka azy. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra rehefa amin'ny teny malagasy atao anatin'ity fehezanteny manaraka ity mahonena mahita ireo mpatory an-dalana tofezaka mba omeo ihany izy ireny raha misy azonao omena. Rehefa izay ny fatantsika dia azontsika izarana malaza amin'ny andavanandro ty voambolana hoe tofezaka ity izay midika hoe trotraky ny anohanana zany hoe sady vizana ny nona rehefa amin'ny teny malagasy amin'ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV+ Madagasikara. Asaiko indray resika izao ijery ny eo arahoe.
faritra maromariana Madagasikara no efa mampiasa ny motoculteur Agriplus mafy sy mora kojakojaina izy reto. Manana fitaovana maro ihany koa ny Agriplus, afaka ampiarahana azy arakaraka ny asa izay atao. Siny Orange eo anilanao. Manolotra ho anao. Moteur, action. Não sabe. Não sabe. Não sabe. Ina di mandon dia. Mara ko tsan tsum dia lalana mihitsy. Tsanong ka sabi mamaly message ange dia. Kakaity amin'ny be fa malina message. Mamaly message maika amin'ny portable zavatra valiko ty. Kampamba vodona tsamba so ianao fa olona nandonanao fa tsy tomobile. Mamjery vany amin'ny manaraka. Ianao tsy mijery fa mitsaka rehefa mandeha ny andalana ko. Tanao tsy maintsy valina amin'ny message. Aty miaraka aminao ka ty bakely ty. Ay zanako ka. Katao ina aty amin'ny sisiny aty. Dia laha kosa miteny aty amin'ny sisiny beto la. Kaza manana filtre avy kelana sanatria la vodona tomobile. Ianao varina amin'ny telefôna ty nekizy ataonao avy aty. Vai mantenenao foana hoe zamba kakava ianao eo amin'ny telefôny iny ao atsika misy inona ao anatiny. Sady manana filtre avy kelana zanako ty soka. Anao nazoky mbadraiko. Lekizy tatany foana tatany dia atao aty amin'ny trottoir mandeha le zanako ao alatsaka ao anaty arabe ary. Zay azafady. Tsy amin'ny fa tomobile olona nandona fa tsy tomobile. Azafady ramose. Tatany tsara. Tsisy tsara la sady ampovoty. Rehefa mitondra ankizy any an-dalana dia tantany izy ary aza atao manamorona ny arabe sao sanatria voadona ny fiary. Aza variana amin'ny lalao finday rehefa miandraikitra zaza. Coupé. Dans la boîte. Zay no metrako veloma amintsika rehetra ny tokantrano hitondrany songadina kosa i Eliza Herman. Irantsika ny lavim-baovao politika atao anatin'ny songadina mba ho fiarovana ny dingana vita ankehitriny izay hita fa mbola marefo dia mihefitra ny vovonana diovy Madagasikara Antsakaviro fa ilaina ny accord politique ametrahana ny dinany tetezamintana charte de la transition sata politika sy arandala mpanorenana manaraka ny fenitra demokratika iraisam-pirenena hitantanana vonjomaika ny tany sy ny fanjakana ivoana amin'ny krizy andalovan'ny Madagasikara ankehitriny ilaina diovina ny androm-panjakana mitantana ny tetezamita ravana ny antenimiram-pirenena soloana antenimiran'ny tetezamita ravana ny HCC soloana cour électorale de la transition apetraka ny gouvernemanta firaisam-pirenena tareny ny premier ministre ifanarana mitarika an'izay mitaritra an'izay vaovao izay ary mikarandrim-bolazy eo amin'ny sariny ary fidirako to manala. Ny fiarovana toy ny anak'Andriamaso, ny fiandrianam-pirenena sy ny firaisankina-pirenena ary ny fiarova-pirenena no vaindohan-draharaha tokony fatoan'ny fitondran'ny fanavozana ny repoblika ankehitriny ho ny vovonana diovy Madagasikara Antsakaviro. Niady amin'ny kolikoly isorohana ny capture de l'État, mamparefy ny fanjakana, miteraka ny fantrana lalina eto amin'ny tany sy ny fanjakana, mbola ara-pahamehana amin'izany hoy ny vovonana. Mampatsiahy ny vovonana diovy Madagasikara Antsakaviro fa nitolom-baoka tamin'ny septambra sy oktobra 2022 no nandrava ny repoblika faefatra ary natonga izao fitondrana fanavozana ny repoblika izao. Noho izany, ao anatin'ny tetezamita ny tany sy ny fanjakana ankehitriny. Ambaran'ny vovonana diovy Madagasikara Antsakaviro fa ny malagasy rehetra i Madagasikara ka mitaky tetezamita raha mitantana, tsy mandeha ila, tsy mendany, maharo ny fiandrianam-pirenena ny vahoaka ivoana amin'ny krizy andalovan'ny firenena ankehitriny, ka mila diovina ny firenena ary tokony ho say amin'izany ny fitondrana fanavozana ny repoblika. Izany no fepetra takin'ny ady amin'ny mpanao kolikoly sy amin'ny mpanao capture de l'État mba ho fiarovana ny dingana vita ankehitriny izay hita fa mbola marefo dia mihefitra ny vovonana diovy Madagasikara Antsakaviro fa ilaina ny accord politika ametrahana ny dinany tetezamita na charte de la transition satara politika sy araka ny lalam-panorenana manaraka ny fenitra demokratika iraisam-pirenena hitantanana vonjomaika ny tany sy ny fanjakana ivoana amin'ny krizy andalovan'ny firenena ankehitriny ka apetraka ny transition consensuelle, inclusive, neutre et souveraine. Ny tanjona dia ny tsisin'ny krizy miverimberina toy tamin'ny taona raika amin'ny 770 ka hatramin'ny 2 amin'ny 770.
raiky amby 770 ka hatramin'ny 2 amby 770 ray sy 2 hatramin'ny 2 sy 2 7 sy 2 ary 5 amby 20 sy 2 ka tsy azo iazakazana ny fifidianana atongavana amin'izany. Diovina ny androm-panjakana amin'ny tantana ny tetezamita, ravana ny antenimera-pirenena, soloana antenimera ny tetezamita, ravana ny ACC, soloana cour électorale de la transition, apetraka ny gouvernement d'union nationale de la transition, tarihan'ny premier ministre de consensus. Anisan'ny iraka na mission hosan'ny gouvernement d'union nationale io any mikasika ny tontolon'ny fifidianana, hoizana ny karapanondro biométrique mba tsy isian'ny doublon intsony, mampiasa identifiant biométrique sy refonte de la liste électorale ka ny élection constitutionnelle no anombohana ny fifidianana. Rehefa miditra amin'izao fitondrana fanavozana izao iantsika dia tsy maintsy miala ary mandrava ny lalam-panorenana ny Repoblika fahaefatra. Ary ao anatin'izany hoe rahavana daholo, tsy androm-panjakana ray fa ny androm-panjakana rehetra misy no ravana izay miankina amin'ny Repoblika fahaefatra. Constitution Repoblika fahaefatra zany. Izay ny nangatahana hatramin'izao aloha. Vao folo volantsika hatramin'izao mbola tsy nisy fatongavana amin'izay zavatra zay fa ny zavatra hita eto dia ny fananganana institution vaovao misy. Ary erinay fa nagaka fa tsy ankalazaina ilay izy fa nitsangana zany hoe CESC zany na hoe Conseil économique spécial social et culturel. Avy eo nisy koa zany hoe Conseil pour la refondation de la République malagasy zany CRRM. Institution mitsangana zany fa mahagaga hoe aizany misy an'izany ankehitriny hitanao taon'izany zay le mahagaga zao. Mba hatongavana amin'izany dia manatitra ny vovonana diovy Madagasikara ny Sakaviro fa manohana ny fitondrana fanavozana ny Repoblika tarihan'ny kolonely Randrenirina Mikael ankehitriny izy. Izay mamaragna fiarasika tandroany tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany feno anareo sy nisaraka taminay hatrany farany ilo matovoka.